Mampalatsara antsika jiaby zegny zay za zegny maman'i Chamina, de io zegny papan'i Chamina, de hitantsika jiaby ty zegny i Chamina. De alohan'ny hikoragna moa, raha voalohany andeha volagniny zegny, io zegny Chamina zanakanay izy io zaza 4 ans tratrany malformation zegny aretignazy ty, malformation. Hitantsika agnatiny ao zegny ino mahatonga izy mivonto io: estomac, le foie, intestin nazy ny agnatiny ao. De zay moa aminazy io zegny, za tsy hivolagna raha maro eto fa mangataka fagnampiana amitsika jiaby, satria tegna le sarotro raha momba izy, sarotro. Ary izy raha sarotro zegny tsy raha hoe vitan'ny vava, fa tegna le hoe sarotro miantra aman'aigny. De zay tsisy fahefagna zay, tsy lava tagnananay, kanefa ny lalagna ombagna mbala maro. Ke za zegny miangavy zegny atsika jiaby zay afaka magnampy zegny, que ce soit hoe na ara-bola na araka conseil na hoe lalagna tokony ombagna. Tegna le tiako zegny afaka magnatony za, satria numéro aboaka eo plus compte Facebook naka afaka hicontactegna za mba anontaniagna raha momba Chamina. Côté médical moa, ny zavatra afaka volagniko amitsika jiaby de hoe zay ty zegny mila miakatra Antananarivo agny zay andeha hitady solution amin'ny opération Chamina, satria efa maro ny antany omboagna, efa maro ny antany nandalovagna fa tsisy nahavita. Ke mitady solution zegny ny dianay andeha Antananarivo. Mbala tsisy démarche précis fa andeha hitady solution. Ka agnatin'ny fitadiavagna solution zegny, maro be ny raha tadiaviny, karaha ataony hoe mila magnano scanner, radio, analyse, raha jiaby zegny, plus hoe ny fidokoagna à l'hôpital, satria tsy maintsy misy fotoagna zay hidoko à l'hôpital, ny resaka sakafonay à l'hôpital nino, satria zay tsisy vola, zay tsisy ampelatagnana fa mandeha ampinoagna. Ary finoagna anakahy zegny hoe atsika jiaby gasy mpiarabelogno jiaby zay afaka magnampy, iangaviako agnampy zay. Ary na nareo asa zao ty misy ny tsy mahatoky avy Antananarivo ao, zay afaka magnaraka, asa hoe te hagnampy hoe andeha hagnano scanner e ohatra, afaka magnaraka zay mandeha magnano scanner, tsy magnino, afaka magnamia preuve za, satria efa maro be ny volagna mandeha agny momba za, fa za tsy magnano Chamina fitadiavam-bola, fa ny tanjogno izy sitrana, tsisy tsaratsara an'zegny. Zegny ny tanjogno, fa mbola lavitry ny lalagna ale zay, tsisy moyen. Ka angaviagna antsika jiaby e, tegna le mangataka fitiavagna, vavaka, fagnampiagna, tolo-tagnana avy amitsika jiaby agnampy zay amy raha jiaby, satria mbola lavitry ny lalagna aleha zegny. Zegny ny raha angatako, de samy ho tahian'Andriamanitra aby atsika jiaby. Misaotra atsika jiaby ho an'izay efa nagnano taloha, ho an'izay mbola managna eritreritra hagnano. Andriamanitra manakare-pahasoavagna anie ameny ny banga namezanareo zay, satria fitiavagna aby zegny. Ka merci beaucoup antsika jiaby.